Anatrova. Anatrova antsika malagasy. Toerana manan-tantara, nisehoan'ny tantara. Nijoroan'ny fanjakana malagasy. Fomba tempon'ny fiandrianam-pirenena. Teto, tato anatin'ity rova sy lapa ity no nifandimby ireo mpanjaka malagasy nandrafitra ny Madagasikara ho tany iray mijoro. Anatrova, mariky ny fahaleovantena pirenena sy ny firaisam-pirenena. Ny ainany ankaso anefa ity rovantsika ity. Ny rova ihany no mahefa ny fontsika ihany koa. Anio, alla camisi, raka mbe folo aprily, sivy ambe folo sy arivo. Noa natoka tsika, ho fanongoana ny asa famitana ny fanarenana ny rova eto Antananarivo. Ahitana any Besakana, ny lapan'ny Manjakamiadana, ary ireo vakoka rehetra mandrafitra ity toerana ity, izay manana lanjany manokana eo amin'ny tantaran'ny Madagasikara. Ankehitriny, raha mijoro eto anoloananareo aho dia tsy manao fanambarana fotsiny fa anao vidirana fa tsy maintsy hovitantsika ity vakoka goavana manana ny hasiny eto amin'ny firenena ity ary hovitantsika tanteraka ny rova amin'ny taona ho avy izany hoe 5 taona aty aoriana ny namay azy koa ho totosaintsika ao anatin'ny fotoana fohy oia araka ny lazaiko teo mba ho reharehan'ny Malagasy amin'ny fankalazana ny fa 60 taona niverenany fanovatena izany asa ho tanterahantsika izany. Pulse dimanjato andro. Iertona sien mbola na ardimy amby roapolo andro.
Venina fa mijorondray anio 9 novambra 2022. Rovantsika, lovantsika malagasy, famantarana reare. Mierinerina ibesakan, miezinezina indray imanzakan yadan. Taratry ny fiandriana pirenena izany. Manomboka androany dia rovan'i Madagasikara no iantsontsika any ity anatrova ity. Fanilon'ny reharea pirenena, arena olovan'ny Malagasy tsy vakivolo tsakanavaka. Andry jorony fraisa pirenena fa mirapiratra ity tanindrazana malalantsika ity. Amelona indray ny ampo pirenena sy ny fitiava tanindrazana ao ampotsika malagasy.